3X Manuel Channel Nivovo. Fandray manolotra ny arabo antsika ny tokatrano amin'ny tsy ariva ity ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Misongadina amin'ny fanapakevitra no raisina tao anatin'ny filankevitry ny ministra izay no tanterainao maly teny amin'ny lapampanjakana iavoloa ny karakarana ny atrika saparitra amolavolana ny drafim-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana, eo ihany koa ny famerina ny vidin'ny farany ambany amin'ny lavanila efa voahomana vanille préparé ho 5000 ariary ny kilao. Tadim-pavao volaravo avy. Nakatoavin'ny filankevitry ny ministra ny karakarana ny atrika saparitra hamolavolana ny drafim-pirenena momba ny fitsinjaram-pahefana na Plan National de Décentralisation Émergente PNDE. Ankoatra ny fanangonan-kevitra avy amin'ireo mpandray anjara miparitaka manerana ny faritra samihafa dia hodinina mandritra ny antio ny asa foiezaka, antonony ezaka ary lavitrezaka atao hanatrarana ny tanjona napetraky ny lalàna manan-kery. Andray anjara avokoa ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana toy ny faritra sy ny kommune, ny olom-bofidy amin'ny antemerampirenena sy ny antemeran-doholona, ny sampandraram-panjakana any fotony avy amin'ny fanapariam-pahefana, ny fiarahamonim-pirenena ary ireo mpisehatra amin'ny tetikasa sy fandarana asa samihafa any amin'ny faritra manerana nosy. Mandritry ny volana aogostra sy septambra no natanterana ny atrika saparitra rehetra amin'ireo faritra 20. Eo amin'ny lafiny toekarena, nankatoavy ny filankevitry ny ministra ny famerana ny vidin'ny farany ambany amin'ny lavanila efa voahomana na vanille préparé ho 5000 ariary ny kilao ho an'ny taom-pamarotana 24/7/23. Izany dia natao ny fanaraka tamin'ny sosokevitra nentin'ny filankevi-pirenena ny lavanila na ny CNV. Nankatoavy ny filankevitry ny ministra ihany koa ny fampiarana ny sarany herinaratra vaovao an'ny indostria ilay antsoina hoe tarif optima business manomboka amin'ny fandaniana volana jolay 24/7 izay ho hitany anaty taratasy fandaniana amin'ity volana aogostra ity. Izany dia taorian'ny fivorianan'ny fanesesy izay nirahana tamin'ny fanjakana malagasy, ny jirama, ny solotenan'ny banky iraisam-pirenena, ny solotenan'ny vondron'orinasa ary ireo mpanjifa goavana ao amin'ny jirama. Saingy izy sarany manokana ampiarina amin'ny indostria misanany fanamboarana lamba, tissage, filature, ny fanamboarana simenitra, ny fanodinana vy ary ny fanodinana akora simika. Nankatoavy ny filankevitry ny ministra ny fanomezana anarana Camp General de Corps d'Armée Monibo Ismaël any vondrona voalohany platsaka amin'ny Elnaina, premier bataillon parachutiste ex premier RFI, mpiasam-panjakana ambony misy 250 no nitendrena tao anatin'ny filankevitry ny ministra. Fangataina anao hoentsika isaky ny asabotsy any amin'ny Magro Beoririka no napetraky ny RMDM teo anivon'ny préfecture de police. Manoloana io nilaza ny préfet de police fa araka ny lalàna tsisy ny fanomezan-dalàna faobe anao hoentsika ary nanamafy izy fa voarara ny fanatanterahana hetsika politika eny amin'ny Magro Beoririka. Andeha ho arahantsika avy hatrany ny tadim-pavaoan'ny vola Ravoavy sy Mamy Rasamoly. Mikasa anao hetsika isaky ny sabotsy eny amin'ny Magro Beoririka ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Androany dia nilaza avy hatrany ny préfet de police ny jeneraly Ravelonarivo Angelo fa tsisy ny fanomezan-dalana faobe anao hetsika, tokony misy hatrany ny fangatahana apetraka isaky ny manatanteraka hetsika famirim-bahoaka. Ny voalaza lalàna izany ko dia manifestation iray, autorisation iray. Isaky manao autorisation foana zany reo, isaky ny anao manifestation fa tsisy autorisation forbe zany ka zay tsy ho reraka mihitsy, tsy ho reraka mihitsy zay hamaly any reo isaky ny anao manifestation reo. Nanamafy ihany koa ny préfet de police n'Antananarivo androany fa voarara ny fanatanterahany RMDM hetsika ao amin'ny Magro Beoririka. Azon'izy ireo atao kosa ny manao hetsika eny amin'ny Magro Tanjombato. Ny anton'ny andavana io zany dia mazava ho azy fa ampivoatanana be io akaiky an'ireo tsena isan-karazany mety any elingelany fivezivezen'ny olona fanaovana ny hetsika ny Beoririka zay no anatin'ny andavana azy. Efa zay foana zany no lazaina amin'izareo zany hoe Magro Tanjombato zany no ekenay anaovana fietsiketsehana manifestation politika ohatrany mba hitandrovana ny filaminam-bahoaka. Zay zany problema napetraka zareo teo
Oui, il faut que ça soit un macro de risque. Manamafini tokony isitrahana izy ireo fazahoan-dalana anao hetsika eny amin'ny kianja fionana beoririka ny RMDM mitaky ihany koa ny anokafana ny kianjan'ny demokrasia ny RMDM tato vaovao vola ravoavy sy mamra samoly. Mitazona ny tokony hanomezana azy ireo alalana anao hetsika eny amin'ny kianja finoana beoririka ny rodiben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara. Ary namafisin'izy ireo izany tao anatin'ny fionana tamin'ny prefet de polisy androany teny Tsimbazaza araka nitatitry ny pastora Tsarame Edouard filoha-lefitry ny RMDM. I nanao fangatahana teto amin'ny prefet Antananarivo izahay ho an'ny kianjan'ny finoana beoririka anaovana fitsikitsehana ara-politika. De namaly anay ny prefet Antananarivo fa noho ny fitandroana filaminana sy ny manodidina dia tsy azonareo atao ny manao fitsikitsehana amin'ny toerana io fa kosa omena malalaka ianareo hanao fanehokevitra any amin'ny agro Tanjombato. De niesaka ihany izahay nandresy lahatra ny amin'ny prefet ny amin'ireo teboka izay lazainy fa mampiay ahy dia ny fanakanana lalana faharoa misy mpivarotra BDP any ary ny fahatelo licitation alahena. De valinay moa araka zay fomba fijerinay azy hoe zahay reto tsy misy polisy de la route ny asanay ka tsisy idiranay zay resaka fanakanana arabe zay fa manana mpitandro filaminana atsika natao amin'izany. Ny faharoa mikasika an'le tsena manodidina sina moa ny idiranay amin'izany ny angatahanay ao anatiny le makro abolirika fa tsy hivelany makro ka tsy hitanay tokony anakana zany rehetrarehetra zany. Ary ny fahatelo incitation alahena zahay ngamba raha izay no tena horesahana tsy mbola niantsy adina tamin'iza izahay fa izahay haneo ny hevitrinay sady iantso ny mpombanay hiomana amin'ny zavatra ataonay amampana politika anay fa tsy amorinay olona ve de andehana iantsady aman'olona zay ve ny andeha namorinay olona tsy zay fa hanazava ny fotokevitray amin'ny mpombanay. De valiny farany moa mbola ifandiniko ry zareo tsy afaka anapaka irery izy fa iantso ny namany amin'ny mo ny OMC hiara-manapaka an'izany rehetrarehetra zany. De zahay moa atao ampiralahiana tanteraka ny fifampirazahana ary takitsipo raha teo ihany koa. Ny RMDM izay nilaza androany fa tsy maintsy ilaina giaza ny fanjakana ny kianja Magro Tanjombato vo afaka ampiasain'izy ireo. Tsy hoe tsy tianay ny any Tanjombato zay aloha tsy marina fa le any Tanjombato zay nomeny io de ny angavianay anazy hoe raha ianareo no manome any any Tanjombato de manaova requisition ianareo satria tsy manana fahefana izahay hiditra ny tanànan'olona fa ianareo no manana an'ilay fahefana dia ataovinareo requisition dia omenareo anay ilay taratasy hahazonay manaraka izay torohevitra tomariko omenanosy. Ny RMDM izay nitaky ny tokony hanokafana ny kianja ny demokrasia eto Madagasikara. Ny kianja ny demokrasia dia ao Ambohijatovo dia raha namahita nefa Ambohijatovo fa nakatona dia mampita aminao zay andriamatompo refe mba hampitao any amin'ny tompony andraikitra ambony hoe omeo kianja izahay afahanay afahany rehetra maneho ny heviny amin'ny kahalalahana fa izay ny demokrasia izay. Nisy androany ny fionatra sy ny fandresen-dahatra teo amin'ny prefet de polisy n'Antananarivo sy ny delegasiona avy amin'ny RMDM mikesika ny fangatahana fahazon-dalana anao hetsika ny amin'ny kianja makrobiorisika izay ataon'ny RMDM andrasana ny toy ny tiraraha ity.
Tsy tokony tarika ny vahoaka hidina andalambe ny mpanao politika raha ny fanehokevitra nataony Roland Ratsiraka androany no hamafisiny hatrany ihany koa ny mahazava-dehibe ny fisian'ny concertation nationale na ny fikaonan-doham-pirenena ahafahana mifantoka filaminana sy irosoana amin'ny fifidianana madio malalaka ary mangarahara amin'ny taona 2023 tatim-pahavaoan'ny Claude Rasolson sy Tsirakotoarson. Tsy maintsy misy fandraisana anjaran'ny fanjakana anatin'ny fikaonan-doham-pirenena raha ny fanehokevitra nataon'i Roland Ratsiraka teny Anosy androany nandritry ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety. Mamborisika ary eo madama Ianja izany ny solotenanay tany amin'ny fikaonan-doham-pirenena dia mamborisika mihitsy ahako a amin'izay rehetra ilay miara-mivory ao fa tsy maintsy misy fandraisan'ny fanjakana anjara anatin'ilay izy ary mialatsiny amin'ny teny an'izany fa raha ohatra ny mpanao politika mitarika korotana an-dalambe a dia ohatra ny hitako hoe tsy endrika tsara zany a ampirisihany ny fanjakana andeha hiaraka amintsika amin'ilay fikaonan-doham-pirenena. Raha vahoaka mitrotra ohatra ny tanitaosy iny a azoko tsara, raha misy vahoaka mitrotra satria tihinan-kanina noana mijaly azoko tsara, fa le mpanao politika tsy tsara mitondra ny olona mitrotra fa avelao fotsiny ilay vahoaka anao izay hitany mamety anazy eo fa minoana anao fa tsy ampiovininina zany fa ireo vahoaka ao fa tsy efa mila fitondrana vaovao mahavita azy manana traikefa izy amin'ny 2023. Mikasika ny fifidianana dia nambarany fa misy ny fanovana tokony apetraka mba tsy hisy ny fangalaram-bato. Voalohany tokony atao aloha antsika amin'nyteny izao a dia ny seni mila kasihana ary ny sefi-pokontany tsy tokony mikarakara mikirakira fifidianana intsony. Izay zany zava-dehibe a, izay no nahatonga ny lalany io a resaka fikaonan-doham-pirenena io, tsy resaka hoe manona an'io zay de hoe mitady toerana ny olona sasany ao anatiny, tsy zany mihitsy fa mba hisiny filaminana amin'ny taona ho avy 2023 mba hisiny fifidianana ekeny rehetra. Tokony dinihana mandritry ny fikaonan-doham-pirenena izay avokoa ny olana amin'ny resaka lavanily, lalana simba, fitokonana samihafa, delistage, famatsiana solika izay tsy vokatry ny krizy any Ukraine raha ny nambarany fa vokatry ny fitantanana misy. Haitrandro fotao amin'ny kommuna latsinainy Bakaro nisy ireo zaza izay namony ainy naomby ny hetsika nataony miaramila avy eo amin'ny brigade d'infanterie tuléar tavaverina ny omby miisa fito tao aorianany fifandonana tamin'ny dahalo andeha ho arahintsika avyatrany ireo vaovao tapatapany. Zaza miisa telo, dimy taona sy telo taona rery taona sy tapany no namony ainy tany amin'ny kommuna latsinainy Bakaro vokatry ny haitrano tany antoerana Omaly sy atsito antoerana mondraindreo zaza tamin'ny fotoana nitrangany loza fa nanoraran'olona tany Anjozoro ka ny renin'ny zaza no nitaizany ankizy. Araka fanazavan'ity farany dia nandeha nakakita izy ka no idiny tao an-trano tao amin'ny rihana farany ambony nisany lakozia ireo zanany mba tsy voaka ivelan'ny trano ka mety nilalao afo satria vo avy nahandro sakafo atoandro izy ka izay no nahatonga ny firehetany. Omby fito no tafaverina amin'ny tompony tao reny fifandonana tamin'ireo dahalo tao Ankatsaky kommuna Ambaikely sy distrika ny Morombe ny aliny alaty faraky amin'ny 30 jolay lasa teo. Izany dia noho ny fanarahandiana ataondreo miaramila avy eo amin'ny brigade d'infanterie tuléar faripiarovana sy fandriam-pahalemana fierenana vaky nandositra ireto dahalo vokatry ny ratra nahazo azy nandritry ny fifandonana. Fanatontosana kao nasionaly no entina nanokafana ny fankalazana ny 80 taona ny siny ny vondrona skoto vehivavy nanomboka ny talata teo ny hetsika ka haritra efatr'andro eny Ambatombiravavy. Skoto vehivavy an'arivony fa amin'ny lafalin'ny nosy no mandray anjara amin'izany. Anisany tafiditra ao anatin'ny fanaram-potoana ny fanofanana momba ny vina, ny tanjona ary ny fototra hijoroany ny mpanazava natokana indrindra ho an'ireo chef sy mpitantana sampana samihafa izany kao nasionaly izany. Tetsandanin'izany dia nitsidika ny sekolin'ny zandarimariam-pirenena ho ambositra kosa ireo skoto kely ao amin'ny sekoly Masinda Michel Antananarivo Omaly. Taorian'ny fampafantarana tamin'ny horonantsary ny tantaran'ny sekoly dia nisitraka ny fampisehoana an-tsehatra ny parcours des combattants izy ireo. Faly sy afa-po ireo ankizy fa tena niavaka ny fandalovan'izy ireo atao amin'ny EGNA. Vondrona tao Ankazobe dahalo misa efatra ny lavin'ny mpitandro filaminana ny Iravins Daty Be Sarada izay samy namany Arisy avokoa. Dahalo misa efatra Azo Sambobelona, olona misa telo napetrany ny Arisy namany no voatrangotra ihany koa ka anisan'izany ny mamanodoli sy ny anabavy ny iray.
misaona ny tontolo ny zavakanto malagasy no tomanitra teo amin'ny fa efatra amin'ny sivifolo taona ny bebe meme fantatry ny maro eo amin'ny tontolo ny sarimihetsika maro ireo horonan-tsary no vokarin'ireo tranompamokarana malagasy no milalaovany efa tao amin'ny RNM ihany koa I bebe meme ary anisan'ny mpilalao tantara fototra tao ihany koa izy X de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Des équipements électriques abordables et de qualité. Batimax. Le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manodidina ny roa arivo sy efatra alina ny olona mitondra ny tsimokaretina eto Madagasikara izany hoe eo amin'ny aotra faingo telo isanjato ny mponina eo araka ny tatitry ny komity ady amin'ny sida eto Madagasikara. Ny roa arivo tamin'ireo dia voatily tamin'ny taona raika amby roapolo amby roa arivo. Mbola voasokajy ho isan'ny firenena manana tambany amin'ny olona mitondra io aretina vokatry ny firaisana ara-nofo io I Madagasikara raha mitamin'ny firenena afrikana izay ahitana tama herin'ny 5/20 isanjato. Ambony kosa ny tara eo amin'ny vondron'olona marefo toy ny lehilahy miaraka amin'ny lehilahy izay mitotaly 5/50 isanjato, ny mpampanofa-tena izay mahatratra 5 isanjato ary ny mpitsindrona zava-mahadomelona 7 isanjato. Mitoy ny hetsika taon'ny komity miady amin'ny sida eto Madagasikara amin'ny fanentanana ny mponina amin'izany ady izany, ny fanaovana fitiliana sy ny fandraisana an-tanana ireo mitondra ny otrika aretina. Sahirana amin'ny famarotana lavanila ny mpamboly eo Fenorivo Atsinanana, ho fanohanana azy ireo dia nisy ny fampiofanana fikarakarana lavanila nomena ireo mpamboly ka ny mponina tao amin'ny komunina Vohipeno no misitraka izany. Tatim-pavahoan'ny vola Ravoavy Sitsy Rakotoarsan. Nazo fampiofanana momba ny fikarakarana lavanila masaka ireo tantsapa mokatra lavanila amin'ny komuniny Vohipeno, distrika ny Fenorivo Atsinanana. Fampiofanana izay nentiny indrindra anampiana ireo tantsaha izay sahirana amin'izao fotoana izao amin'ny famarotana ny vokatra lavanila. Vitsy dia vitsy mantsy ireo mpanangom-bokatra no samy vidy ny vokatra lavanila 5,700 farafahakeliny ho an'ny lavanila maitso araka ny nofaritan'ny fanjakana. Fifamindrimbonana teo amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny tetikasa forma prod ary ny depute ny Fenorivo Atsinanana no nafanana natoto sy ity fampiofanana ity. Dia raha mahafantatra moa zany fa araka ny didim-panjakana zay noraisiny atao amin'ny conseil de ministre zany a filankevitra ny ministra ny ferana hoe 375,000 francs na 75,000 ariary ny vidin'ny lavany verte, nefa vitsy de vitsy olona masamy vidy amin'izany a lavanila amin'ny vidiny zay napetraka ny fanjakana. Nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeren' agriculture sy ny forma prodia andeha anyetsiketsika ny vahoaka ty fotony mba ampianatra anao lavanila. Ny tenako moa anisany nangataka an'izany tamin'ny antenimiera-pirenena satria tsy rehefa mba isoroana ny fanariana lavanila dia aleoa mitantsaha mba mianatra anamboatra an'izay lavanila zany. Dia hitantsika zao a miaraka eto zao a miroso amin'izany fampianarana zany ny tenanay miaraka amin'ny forma prod isaorana inisiatera nananao an'izany. Nahaliana ireo mpamokatra lavanila ny fampiofanana momba ny fandrahoana lavanila. Zava-dehibe aminay zegny le fisan'izao formation zao manomboko avyany zegny zay de magnantegna fô mahay mahandro lavanily en qualité le tafitra bonne qualité ny lavanily maigny manomboko avyany zany zay agnatin'ny vahoakany Vohipeno ala le formation ady isarany koa le député zare tatao amin'ny commune Vohipeno. Saropady ny vokatra lavanila ary mila teknika sy fahaiza-manao ny fitehirizana azy ary zava-dehibe ho an'ny mpamboly vanila na ny fisiana fampiofanana toy izao.
Mula mbandi ambani tani finanana hachundwe tu Madagascar, misi ni andrekcha resi ni ministera ni dzunu, sini tuwe karena manga, afana mampurubrubu ni fiupina chundwe etu Madagascar, amni alalani, famechana zone d'emergence piscicole. Mikiaske izendina nifano watsuni tantiraina teni amni ministera apanji numbu ni marenateo, teni antwerena Claudia Rasulson sitsi rakotwarsan. Bula ambany ny tany fihinanana trondro eto Madagasikara. Raha 800 kilao isambatan'olona isataona ny salanisa maneratany, dia tsy misy afa-tsy 4.60 kilao isan'olona izany eto Madagasikara. Nefa isika dia nosy ary manana loharano. Raha toa ka efa ahitana ny atao hoe superpêche ny dzono an-dranomasina, dia tokony ampiroborobona ny fiompiana trondro. Fandaharan'asan'ny ministeran'ny dzono sy ny toekarena manga ny fametrahana zone d'emergence piscicole izay apetraka amin'ny faritra folo eto Madagasikara amin'ity taona ity, izay ahafahana mamokatra zanatrondro hatramin'ny 4,300 tapitrisa anoany, mamorona asamivantana hatramin'ny 100,000 ary mamokatra trondro hatramin'ny 800,000 tonna isataona. Ahafahan'ny tantsamiroso amin'izay asa fiariana izay dia ilaina ny famatsiam-bola sy ny tantsoroka samihafa, izay indrindra no nahatonga ny ministeran'ny dzono sy ny toekarena manga hiara-iasa amin'ny fandaharana asa fiariana izay manana ny vokatra antsoina hoe fia by fiariana. No tanterana ny maraina teo teny amin'ny fobetoeran'ny ministera teny Ampandrinomby ny fanaovatsony an'izay fifanaraha-mpiara-miasa izay. Mampetraka antsika zany a zone d'emergence piscicole zany a dia efa betsaka ireo tantsaha izay mipetraka manodidina ny toerana io, izay toerana misy rano. Ary ihany koa azadino fa ny eto Madagasikara misy tanimbary mandeha ho any amin'ny 150,000 hectares izay azo anaovana n'ilay rizy pisciculture. Ankoatran'ireo fisian'ireo lac na ranovoro izy itsika, izay manodidina ihany koa ny 150,000 hectares eto Madagasikara, azo anaovana tsara ny resaka pisciculture en cage, azo anaovana tsara ihany koa ny resaka rempensionnement rehetrarehetra zany. Dia ny zavatra atao zany a dia ny ministera no manao ny tohana ara-teknika rehetrarehetra mampianatra an'ireo olonareo a ho an'izany tontolo ny fiompiana trondro zany, manomboka avy aty amin'ny fampiterana ka hatrany amin'ny fanataviasana sy famarotana an'ireo trondro ireo. Ny atao ny programa fiariana kosa dia ny manao ilay tohana ara-bola izay marihana fa vola averina, ary ihany koa manao an'ilay education financière. Raha tsy ahivina dia tetikasa izay napetraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny tetikasa fiariana ahafahana manome tosika ny sehatry ny fandrarahana. Ity tetikasa ity miara-miasa amina banky. Efa misy fiaramiasa zany efa mipetraka tsara zany manko banko. Rehefa misy zany tanora na mpandrara hoe maneritreritra anao amin'ity pisciculture ity, ohatra zany ty satria tsika andro no resaka amin'ny fia, dia manoratra izy amin'ny mametraka ny atao tantaratasany amin'ny fiariana. Dia fiariana zany manana département anakiray izay karakaran'izy io, ary mijery zany hoe mety ve le tetikasan'le olo io, mipetraka tsara ve le izy, satria zavatra voalohany tsy vitantsika eto Madagasikara amin'ny banky fotoana ianao tonga dia miteny hoe tsika aiza ny business plan anao. Sarotra ho antsika tanora malagasy mamoaka business plan. Dia ny eo amin'ny fiariana aloha zavatra voalohany ataony, ny fiariana manao an'le business plan le tanora, andehanan'le tanora hoe mandeha any amin'ny banky, apetraka le business plan, verifiena hoe le tany io ve tena taniny a ary ampy le izy, ma misy critère maromaro zay nomen'ny ministera hoe tokony ohatran'izao le izy, tokony ohatran'izao. Dia ny eo amin'ny fiariana zany efa mijery zany hoe tena reto mpandrara reto na reti tanora ity dia efa ao tsara le critère manao zany le business plan final zany fiariana. Dia iny hoentina any amin'ny banky, dia miteny izy ty mpandrara ty, ty tanora ty dia efa manaraka ny critère rehetrarehetra, ary afaka zany izy mahazo an'ity resaka fiariana ty. Ny famerenam-bola dia afaka atao anatin'ny 60 volana ary 500 ny tany zanabola. Mifamely tanteraka arak'izany ny tantsoroka ataon'ny ministera izay tantsoroka ara-teknika
sy ny tantsorika arabola ataon'ny fiarina mba ahafahana mampiakatra ny faripiainan'ireo mpiompitrondro. Izany fiaramiasa izany dia ahafahana manatratra ny velorano fahasivy mikasika ny fahavitatena ara-tsakafo ary ny velorano fahaenina mikasika ny asa ho an'ny rehetra. Mbola manodidina izay sehatra izay atrandro dia miteraka resabe ny fifanarahana nataon'ny ministry ny jono sy ny toekarena manga niaraka tamin'ny japone ny farany teo mikasika ny lamatra na ny ton. Andeha ho arahintsika ny andindiny avy atrandro. Zavatra azo resahana zany a dia ataoko hoe ilay ma resource migratrice an'ilay ton na ilay lamatra iny zany a no anisany hoe tsy ny azon'ny olona hoe ilay lamatra zany a le resahantsika io dia tsy anomantsyan'ny Madagasikara rery fotsiny fa resource commune hitambarantsika amin'ireo firenena hafa izay samy andalovany iny lamatra iny avokoa, iny ny anankiray iny. Ny faharoa dia ilay accord ilay ataontsika hoe ilay durée n'ilay accord ny roa taona fa ilay licence izay angatahan'ireo olonareo a dia telo volana ary telo volana isan-taona zay a dia mbola tsy manomboka ary zareo na ny licence ary mbola tsy ny azony satria na izy ary mbola sanao demande n'le licence satria ilay redevance a mbola avy eo ampandoavana an'la redevance izy amin'izao fotoana zao. Dikan'izay mbola tsy misy sambo japonais hitantsika manjono any satria mbola any mois de septembre ary zareo vao mieritreritra ny anomboka n'ilay fanjonoana zany. Ny zavatra ho resahantsika manaraka an'izay ihany koa dia mahakasika n'ilay redevance mihitsy. Raha manao benchmark anareo amin'ireo firenena izay manodidina antsika dia ny eto Madagasikara no anisan'ny ambony amin'izany resaka redevance zany. Izay no anisan'ny nampanano sarotra ny négociation izay natao intelo miantoana niaraka amin'ny Japan tiona. Azadiny fa tamin'ny taona lasa tsy nisy ny accord niarahana tamin'ry zareo satria tsy nanao sony izy satria ambony be loatra ny antsika. Dia tamin'ity taona ity rehefa hitandry zareo tsika tsy niemotra amin'ilay fanapaha-kevitra noraisina dia nanantona antsika ihany ry zareo. Dia amin'izao fotoana zao a hitra amina négociation fahafito ihany koa tsika miaraka amin'ny Union Européenne satria dia noho ny antony noho n'ilay redevancetsika nampiakarantsika ambony. Dia izay no mahatonga n'ilay négociation noverimberina foana satria le olona zany a zatra n'le taloha hoe tambany be ny redevance eto Madagasikara kanefa tsika dia nametraka n'ilay reforma ary azadiny fa un pays qui ne réforme pas régresse. Dia tsika nefa zany a nanao an'ilay reforma mba hahafahantsika zany a mandroso kokoa ary ampisitraka ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ny aminy mahakasika an'izany a ataoko hoe redevance de pêche zany a ary indrindraindrindra io vola io ange no ampiroborobontsika n'ilay économie bleu. Ka ahoana ary ny hahafahantsika hahita vola ampiroborobo an'ilay toekarena manga eto Madagasikara raha tsy ny redevance no ataontsika ambony? Dia izay mahatonga an'io hoe ambony be zany. Anisan'ny mandray anjara amin'ny fifaninanana nasionaly amin'ny handisport izay ho tanterahana any Antsiranana ny fitoka hatramin'ny 14 aogositra 2024 ny ekipa mpanao tsipika netibe avy any Betafo. Ity ekipa ity izay efa nahazo intelon'ny sesy ny tompon-dakan'i Madagasikara taranja tsipika netibe sokajy doublette. Andeha ho arahantsika avy hatrany ny tadim-baovaon'ny Vola Ravoavy sy Mamra Samoely. Ny andropaka ny tompon-dakan'i Madagasikara fanefany eo amin'ny taranja tsipika netibe sokajy doublette no tanjona ho an'ny ekipa avy any Betafo. Fanoanana ny tarika andray anjara amin'ny fifaninanana nasionaly amin'ny handisport izay ho tanterahana ny Antsiranana ny fitoka hatramin'ny 14 aogositra 2024 dia nanolotra fampitaovana sy vatsy ho an'ny Fredina sy ny namany ny solomavimbahoakan'ny Betafo docteur Fiarovana Lovaniriny. Misaotra an'ireto atleta zanaky ny Betafo reto izay mijoro hatrany amin'ny fitiavana ny atao hoe boule ny betanky zany. Izy ireo dia anisany efa manana palmarès efa intelo no champion de Madagasikara amin'ny handisport amin'ny resaka betanky ary farany teo zao dia tokony anao ny champion ny Océan Indien tany La Réunion fa noho ny amianara-pahasalamana moa zany dia tsy afaka nanateraka an'izany. Ankehitriny dia hiatrika ny champion de Madagasikara izay atao any Antsiranana izy ireo ka rariny tokoa ny raha ohatra ka mitondra tolo-tanana ny député de Madagasikara satria
tsy mba misy moa zany ny mpanohana na ny kleba atao hoe matanjaka be na ny pitafo fa ny fahaizana sy ny fitiavana no mibaiko ary isaorana manokana amin'ny président de république Romaly no nanome ireo nakafankasitrahana ny atleta ataoko fa homendrika izany koa reto atleta ny pitafo reto ka dia ny ohatra moa miainga avy any ambony dia manaraka izay toana nataon'ny président zay ho an'ny mpanao fatanjahantena ny député de madagascar voafidy tao pitafo ary dia mirary sady ihany koa mitsodrana anyreto atleta reto mba atazona an'izay palmarisy izay efa nananana zay dia ma tompondaka ny madagasikara azy ireo zany hoe tokony ho fahefatra zany amin'ity taona ity fa dia nitsodrano avy aminay moa dia ny fahombiazana mba hitondra vokatra ary eto zay dia manao antso avy ihany koa ny zanaky ny betafo mba hifanome tanana amin'ny fanohanana an'ireo satria ireo ilay vokatsy niovy ary manao antso avy ihany koa zay amin'ny filoham-pirenena fa i betafo dia anisan'ny nahazo fampanantenana amin'ilay bolodrome ary pofo mitoaka amin'ny tendany izao fa tena tiana eto betafo tokoa ny taranja betanky ka dia mbola miandrahandra an'izany zay satria ny filoham-pirenena moa dia fantatray fa natanteraka izay teny nomeny araka ny fotoana mampety azy. Miroborobo ny taranja tsipika nety be ao betafo ary efa vonina tanteraka amin'ny fiatrehana ny fifaninanana nasionaly amin'ny handisport ny ekipa mpilalao tsipika nety be avy any betafo. Ny fanomanana ny fandehanana ny adigo efa ela ihany no tamin'ny lafin'ny fanazaratena izahay no nanomana fa dia ny andry fanohanana avy amin'ny andriamatoa solombavam-bahoaka moa dia velom-panantenana tanteraka satria ho lasa ihany ary mampanantena ny andrombaka fanefatra indray an'izany champion de madagasikara ho an'ny olona manana fahasembanana izany a izay mpilalao tsipika nety be avy eto amin'ny distrik amin'ny betafo. Ny bolina no mampalaza amin'ny betafo ireo championnat du monde rehetrarehetra syreo mercenaire amin'ny tanana tsipika nety be dia saika avy any betafo amin'ny mahatompo tany raikitry ny tanora sy fanatanjahantena anay amin'ny distrika amin'ny betafo moa no anaovana antso avy tokoa amin'ny andriamatoa filoha amin'ny fanampanantenana an'ilay bolodrome zay efa nambarany tao amin'ny bolodrome betafo mihitsy no nilazana an'izany mba ahafahan'ny aminay mamokatra tany ketsa amin'izany taranja tsipika nety be izany satria aza donoana fa betafo irery no manana ecole de betanque matanjaka sy misy teknisianna misehatra an'izany ao amin'io tanàna io moa zany a dia izahay no mitantana ny ankizy manabe ny ankizy fa di ny betanque ho iaho no mampalaza ny betafo a inoko fa rarany sintsiny raha hotohanana izany taranja tsipika nety be izany. Na izahay rovavy izandray efatra mianadahy atrika ny tompondaka amin'ny Madagasikara dia iezaka izay ahazo azy amin'ity misaotra ny andriamatoa depute ihany koa naome anay fanamiana dia ny amin'ny freanay andeha ho any sala amin'ny akoho kely tsy mpazapotsim-bano izay ka disy faly loatra dia mankasitraka indrindra andeha andriamatoa depute. Androany no nandray ny fisangiana hiazo anantsiranana ny mpilalao tsipika nety be avy any betafo. Anatanteraka ny fandaharam-potoana mandritry ny taom-pilalaovana 2024 ny Fédérationna Sport Boule de Madagascar na ny FSBM isan'izany ny fiadinany amboarany Madagascar izay ho tanteraina ny 13 sy ny 14 aogositra ho avy izao tatim-pavahoany Norbert Kotomalalatrana. Ho tanterahana ny 12 sy 13 aogositra izao etsy amin'ny bolodrome mampitafika ny fidinana ny amboarana Madagasikara amin'ny taranja tsipika nety be olotery miaraka izay ahitana sokaty senior vehivavy miampy ny veteran fananana izay karakarai ny Fédérationna Sport Boule de Madagasikara na ny FSBM. Misy izany a natao ho an'ny kategori senior homme dia misy koa ho an'ny senior dame senior ary veteran. Mahakasika ny senior homme dia karanvilariana ny fandraisam-bozatra dia ny loka hozaraina moa dia misy omena raiky dia sydaina telo dia mbola mahazo koa 15% ho an'ny sans zay zany a
ary ny faharoa sy ny faharoindray dia toa medaille plus 10% licence provisoire de mbola mahazo koa 1 million d'ariary plus 10 de ny fahatelo sy ny faefatra dia mahazo 300 000 ariary plus nanio ny fahavononahitra any kosa ny telma iara-dalana amin'ny FSB amina amin'ny fikarakarana fananana zareo efatrany ampiaroanana zahay no nanosika sy miara-dalana tamin'ny fédération dia amin'izao akatiny to madagasikara izao dia falatrany zahay anavao ny finiavanay te iara-dalana amin'ny fédération zany hoe ezanay antrany ny manome tosika sy manampy ny fédération amin'ireo etsika rehetra izay karakaray ho amin'ny tsy taompilalaovana ity sy ho amin'ireo taompilalaovana ho avy. Efa misokatra ny fisoratananarana ho an'ity fananana ity izay nasany ny FSBM ireo mpilalao tsipika nety be manerana ny nosy ka mahafeno ny fepetra. Eo amin'izay lafi ny fanatanjahantena izay any dia noniana tafitany makivehivavy hiatrika ny fiadiana ho tompon-daka eratany dia notolorany malagasy rugby ray tapitrisa ariary avy ny mpilalao sy ny mpanazatra tatom-pahavaoany Norbert Akotomalala. Iroso amin'ny fanomanan-tena mafonja sy aksesy ny maki dia Madagasikara manomboka ny alatsinainy ho avy izao. Ny 15 Aogositra 2024 kosa dia hanomantena mikatotra any etsy amin'ny fiterampanofanana kianja makiandotapenaka izy ireo. Nisaotra sy nankasitraka hatrany ny association fitiny malagasy rugby amin'ny ezakataony anoanana ny maki. Nahita atramin'izay efa volana zany izay ny fanomanana nefa nandeha ary eto a dia misaotra ny association fity zany amin'ny fikarakarana sy ny fanampiana amin'ny fanomanana andreo mpilalao reo zany. Ankoatran'izay moa dia misy ihany koa reo olona zay afaka nanampy na de zavatra kely ary de isaorako eto koa zany zay nanampy zany. Ny zavatra ankoatran'izay moa zany amin'ny fandehanana eo an'izy ireo zany dia mita amin'ny tena hoe anina intensive zany manomboka amin'ny lanjilainy zany entrainement intensive zany dia any amin'ny 15 ho andro reo manomboka tena mijanona ty mihitsy tena miditra prise au vert mihitsy zany tsy mony zany satria ny raha tsika mafantatra tsara fa tena hoe ny olona fa tena efa hienjana be no sady mila tena fanomana tena professionnel mihitsy zany tsika zay ny tena marina de mino avy ny any fa anana ny maha izy azy tokoa reo ankizy reo satria surprise vo apetraka tsika zany amin'ireo sangany manerantany reo. Araka ny fampanantenana nataon'ny filohan'ny malagasy rugby dia nomeny ny fédérationna ray tapitra sariary avy ny mpilalao tsirairay nomny dingana vitan'izy ireo na tafita azy hiatrika ny tompon-daka eratany. Naneho ny fahavononany kosa ny mpilalao ary ny saotra ny fédérationna amin'izao fanohanan'ny mpilalao izao. Nampina la moraly sy ara-pitaovana sy ara-bola rehetra dia mampanantena ny vaoaka malagasy ka tsara rehetra raha ty aminay ary manantena fanohanana avy aminareo koa satria la izy rahalahym-pirenena fa tsy hoe raharaha amin'ny fédération malagasy rugby fa resaka Madagasikara natao dia vaokatsika
mila fampahirezana araka izay azo ataony mpilalao Hoy Marcel Rakotomalala satria ady mafy no hatrehan'izy ireo koa manantena ny malagasy rehetra sy ireo malalantalana ny malagasy rugby anampy ny maki raha tsy misy ny fivana kosa dia ny 24 aogostra 2022 izao no tanterahana ny lalao famaranana fiadina ny amboaran'ny filoha niankina amin'ny fandaharam-potoana ny filoham-pirenena izany no anamafy daty io na tsy hoy ry zareo mpitantana ny malagasy rugby Ny farana teto indray ny fampalalam-baovao tsika tamin'ny ity ariva ity hisorana tsana no manaraka izany hatramin'ny farany misotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy pasapitona no tao voloko sy ny tarea kandroany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray 3x nanolotra anao teo ny vaovao